Afaka 10 andro eo dia ankalazan'ny fety ny Noely isika misy ny fitafy natokana ho amin'ny vehivavy izay atolotry ny lasity entina ankalazana izay fety ny Noely izay. Miavaka ny tolotra rosin'ny tranombarotra l'adresse ao amin'ny lasity ho an'ny mpanjifa amin'izao fety ny Noely izao. Akanjo marika tena avolenta ary ka farany vokarin'ny styliste européenne avokoa no atolotry ity tranombarotra ity amin'izany. Akanjo toy tena ny lamaody etin'ny l'adresse amin'ity fety ny Noely 13 arivo ity. Akanjo izay ny didiny dia tsy manam-paharoa avokoa ho hitanao amin'ny lasity ary ny safidiana manokana ny loko tena mifanaraka amin'ny hoditavan'ny vehivavy malagasy. Jereo anio ireto karazana modely arosanao ireto fa tena kanto sy meva avokoa. Feno taona ny siny tranombarotra l'adresse etsy amin'ny lasity izay mivarotra ireo fitafiana ambony kalitao avy any Eropa. Tafiditra amin'izay fankalazan'izay ary mifanandrify amin'ny koa amin'ny fety ny Noely dia misy hatrany ny fanomezana manokana omeny l'adresse ho an'izay rehetra tonga manjifa ao aminy. Aza adinoina ary ny mandalo amin'ny tranombarotra l'adresse ao amin'ny lasity fa maro ny safidinao azo atao ary tena fatifaty ianao amin'ny fety ny Noely.